dia faly mitsidika anareo isa-tokantrano indray izay eto amin'ny fandaharana valan-javaboary Tsimbazaza. Ny sosiny tsara foana no entinay aminareo, koa manarafinahitra tompokolahy, manarafinahitra tompokovavy. Efa nampifantarina tamintsika tamin'ny fandaharana tany aloha fa ankoatran'ny mahatoeram-pitsangatsanganana ny parika Tsimbazaza dia ivon-toeram-pikarohana ihany koa izy. Maro araka izany ireo mpikaroka tonga nanao fikarohana eto, na momba ny biby izany na zava-maniry. Fa anio dia mikasika ireo zava-maniry indray no ndeha ho resahintsika. Manan-karena zava-maniry tokoa i Madagasikara, ary ny eto amin'ny valan-javaboarin'ny Tsimbazaza dia isan'ny toerana mitahiry ireo karazana zava-maniry betsaka indrindra, ka ny ato amin'ny herbier na toeram-pitehirizana ireo karazana zava-maniry maina ohatra dia ahitana santionany 3 hetsy na 300,000 spécimens. Fa ny tiana songadina an'io dia ny zava-maniry iray izay tsy dia eritreretintsika loatra amin'ny andavanandro, kanefa dia manana ny lanjany tokoa, dia ny lomotra izany na bryophyte. Ny lomotra dia irahantsika mahafantatra fa betsaka tokoa eto Madagasikara, kanefa ny olona dia tsy dia asaina firy loatra amin'ny fikarakarana io. Ary efa nandritra ny taona maro no nitehirizana an'ireo lomotra eto amin'ity toerana ity, kanefa dia ny valina fotsiny tany anaty armoire-tany izy ireo fa tsy misy fianarana na fantarihana firy nareo taminy. Misy ihany fa tsy dia tena mbola lasa ilay izy. Ka amin'izao fotoana izao dia misy araka ny resaka eno eo amin'ny 9,000 eo ny spécimen misy amin'izy ireo, saingy betsaka no tsy fantatra ny anarany. Dia misy olona avy any ivelany izany namana mpiara-miombonantoka tonga mamantatra ny anarana siantifika an'izy ireo. Dia manomboka tamin'ity taona ity ihany koa izany no nasiana fikarakarana manokana izy, satria misy tetikasa anankiray izay niarahana anao tamin'ireo vahiny ireo izany tamin'ny mpiasan'ny Tsimbazaza. Araka izany dia tetikasa iarahana amin'ny mpiara-miombonantoka amin'ny parika Tsimbazaza ity dia ny MNHN na Muséum National d'Histoire Naturelle Paris sy ny MBG na Missouri Botanical Garden izay nahazoana famatsim-bola avy amin'ny BID na Biodiversity Information for Development sy ny GBIF na Global Biodiversity Information Facility, izay nahafahana nandamina sy namantatra ny karazany ka nanafarana ireo mpikaroka vahiny maro samihafa maneran-tany, manampy sy manome tanana manambatra ireo karazana zava-maniry ireo. Efa fantatra moa zany ireo zava-maniry ireo zany dia ampidirina any anatin'ny solon-tsaina ny mombamomba azy ireo, ary rehefa tafiditra ao anatin'ny solon-tsaina dia aparitaka ho fantatry izao tontolo izao. Ka ity tetikasa ity zany ny tanjona ao anatin'ity tetikasa ity dia mba hampafantatra n'izao tontolo izao ny fisian'ireto karazana zava-maniry ireto ato amin'ny parika Tsimbazaza. Mazana dia ireo hazo lehibe no be mpafantatra sy mahaliana ny ankamaroan'ny olona, fa matetika dia adino ny fisian'ireo zava-maniry madinika toy ny lomotra, kanefa dia manana ny asany sy ny lanjany tokoa izy eo amin'ny zava-maniry manodidina azy any anaty ala. Tsotsotra kely fotsiny anazavako azy. Io ala io dia mifameno ny ala zava-maniry rehetra ao anatiny. Ary ny bryophyte na ny mosy na voninkazo ny antsoin'ny olona azy any anaty ala any dia anisan'ny zava-maniry mitahiry ny rano ao anatin'io ala io. Izany hoe izy zany no mitazona ny humidité, mitazona ny hamandona ao anatin'ny ala. Ka raha tsy misy mitazona ny hamandona ohatran'ny hoe simy be mitazona ny rano ao an-dakozia dia tsy misy rano hosotroan'ny olona. Tsisy hamandona zany ho an'ilay hazo miara-miaina aminy eo. Izay indrindra nampirisika anay eto anisan'ny tanjona tiana tratrarina mba hahafantaran'ny olona ny tena ilana an'izany zava-maniry izany, fa tsy hoe zavatra tsy ilaina izany.
dia niezaka izay natady a ny karazany a dia atreto aloha zay a dia eo amin'ny 4 izy ny namako teo a ny spécimen misy ato voatahiry ato nalainy tany anaty ala fa eo amin'ny 430 a ny karazany eo anatin'izay zay a no statistika farany aloha dikany a mbola misy be dia be tsy fantatra ao anatiny eo a dia mbola manohy zay a amin'izao fotoan'izao. Araka izany dia maro ny andraikitra miandry ireo mpikaroka izay miezaka mamantatra ny anaran'ireo karazan-java-maniry ireo, ka rehefa vita ny fikarohana dia averina tehirizina amin'ny toerana sahaza azy indray ireo zava-maniry ireo, fa kosa miaraka amin'ny anarany. Koa andeha ho fantaritsika ireo dingana lalovana ahafahana manatanteraka izany. L'équipe de chercheurs et d'étudiants qui sont venus travailler sur le projet Briotane. Comme on peut le voir, il y a un certain nombre de postes, c'est-à-dire de tables. Sur chaque table, on a un microscope et une loupe binoculaire. Et chaque chercheur est chargé d'identifier un certain nombre de pochettes. Alors les pochettes, voilà, ça ce sont des pochettes, un certain nombre de pochettes dans lesquelles on va trouver des plantes dont on ne connaît pas en général le nom. Donc pendant une semaine, ils vont chercher à observer ces plantes, à les regarder d'abord sous les loupes, ensuite sous les microscopes, et en se servant des livres et des articles scientifiques à disposition, ils vont chercher à leur donner un nom. On peut dire que depuis le début de cette semaine, on a déjà trouvé on va dire une petite dizaine d'espèces qui n'étaient pas connues à Madagascar, qui étaient connues en Afrique en général, mais pas à Madagascar. Et peut-être même une espèce qui n'est pas connue pour la science. Donc voilà, ils sont en train de trouver la nouvelle espèce, donc ils sont très excités là. Amin'ny ankapobeny dia izay ny mikasika ny fikarohana sy fitehirizana ireo lomotra na briofita eto amin'ny valan-javaboarin'ny Tsimbazaza. Koa manentana antsika mpianatra sy mpikaroka liana amin'izany ary hitsidika ny département Flore eto amin'ny parka Tsimbazaza, ahafantarantsika misimisy kokoa ny mikasika izany. Eny ary ho faranana eto ity fotoana ho an'ny valan-javaboary Tsimbazaza ity dia mananteny izahay fa iona aminareo eto amin'ny herin'ny tahaka izao indray amin'ny ora tsy miova dia manao veloma finaritra tompoklahy mandra-piaona tompovavy.